Fionambefarumbe folo ny Dorcas tao aramenantsiranana nanome voninahitra izany ny filomary karavalomanana. Tsy mahay mitondra ny mpitantana, tena misy ny krizy eto Madagasikara. Fandrotanana trano atao amin'ny distrika an'Ambohidratrimo, roa taona mahery aty aoriana, mbola tsy nalohan'ny fanjakana ny volan'ireo ravafananana. Manatitra ny araba tompoklasy tompokovavy tonga soa indray atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-bavao manasanao mpanajana sy ampitiavana indray ny tenako anaraka izany hatramin'ny farany. Tonga nanome voninahitra ny fionambe faharoambe folo ny sampana Dorcas tao Ramenantsiranana ny filoamary karavalomanana sy ny filohan'ny FJKM Irako Andriamasoa misy velom-pisaorana tanteraka ny amin'ny fanasanana tao azy ka afaka niatrika izany fotoan-dehibe izany mofo ny filoha mary karavalomanana Ando Miaratiana sy Tahirinena. Taorian'ny fotoam-bavaka lehibe ny fanokafana ny kandera tao Atsiranana omaly niatrika ny fionambe faharoambe folo ny sampana Dorcas ihany koa ny filoamary karavalomanana tao Ramenantsiranana androany. Niaraka tamin'ny filohan'ny FJKM Dr. Irako Andriamahasoa mipitandrina nitonian'ny sampana Dorcas ireo birao samihafa, niavaka ny fotoana amin'ny maha fionambe azy, niompana tamin'ny fifampizarana sy ny fampianarana ny fotoana rehetra. Samy resy lahatra ny rehetra teto fa tsy mora ny mampita sy manatanteraka ny adidy masina amin'ny maha Dorcas, reny mpitarika eo anivon'ny fiangonana, ny fianakaviana, ny fiarahamonina sy ny firenena izy ireo, saingy tsy misy mahatohitra izany rehefa miankina sy mitoky amin'Andriamanitra. Tsy diso anjara ary namelona ny fanantenana tao anatin'izy ireo ny afatra avy amin'ny filoamary karavalomanana. Asakaiza tsy manary na manadino ka de voalohany tengo amin'ny sotran'Andriamanitra fa de tafahoana eto isika atrehany reto ray aman-dreny reto fa mbola veriko ihany ity tena midera sy mankasitraka ny leadership na ny fahaizana mitarika zay ataon'ny ao amin'ny bureau foibe a na ny bureau aty amin'ny sinoda partany a firasakina anareo renyrota sy nom reny a lesin zay naranareo anareo iny a atsika iny de faharoa mahakasitraka indrindra monsieur le maire fa tena mampihetsi-po mihitsy mahita hoe be ny tanàna manandreny fihetsika tena mampihetsi-po maro tsy hoe ny Madagasikara de ho tafa voaka n'le antsana mangitsingitsoka zay mahatonga ny malagasy fahoriana toy izao sahirana toy izao manana mera maromaro ohatra an'iny isika afaka miay ny vahoaka ao aminy azadino a fa mera taloha ary efa mera malala tsara fa hoe zany mery zany a izy ny premier magistrat de la ville izy ny chef eto tsisy mabaiko azy na président république ary zany taloha meramera foana fa zay diko zay mameramera mitovy an'le meramera tena merako de izy zany a tena makasitraka mera satria nataonao dolo zaza atao rehetra akaty na nisy ara ny disadisa sy ny zavatra manahirana tary ka de misaotra indrindra tsy azona anareo lavabe ny sakaiza fa nareo malala fa mahafaly ahy indrindra mahita anareo a mba mahita zany ranomasiny zany sady tsara be le rano tsy de lalina io akory fa hainareo manao azy ilaina io ka de zay ihany ny tiako hafarana hoe faly ahy niaraka taminareo a faly ahy mahita ny fihatsikinareo a faly ahy mahita nyreto mandray antsika reto a karibo averiko ndray mandeha tena mino aho manantena aho mahatoky aho fa naiza naiza le atsika ninoninona ataotsika Dorcas indrindrindrindra zay ray am reny ary reny tsy misy to azy de omba tsika omba nareo mandrakariva Andriamanitra. Tsy hitazona samyrery ny fahasoavana azo ny Dorcas fampiatra sy izary zany eny anivon'ny fiarahamonina misy azy avy. Maro ireo fampianarana azo ka tsy amihany izany ho an'ny tenany irery fa izary zany ho any rehetra amin'ny mahampitarika sy renim-piahy azy ireo. Aseho amin'ny alalan'ny atao sy ny asa zany ka ho fitaratra ho any rehetra. Zao lay voalaza ny salamo fahavalo amin'ny telopolo amin'nyzato andinin'ny fahavalo manao hoe Jehovah no hahatanteraka ny amiko de Jehovah no hahatanteraka ny aminareo de zay teny zay zany aloha no anomboantsika azy de tenenintsika hoe Jehovah no hahatanteraka ny amiko, Jehovah ny hahatanteraka ny aminao, Jehovah no hahatanteraka ny amintsika. Ndeha hoe iarahantsika manao zany Jehovah no hahatanteraka ny amiko, Jehovah no hahatanteraka aminao,
Jehova no atanteraka ny amintsika. De ho amintsika rehetra izany ry havako. Izany de salamo nataony Davida teo anatrehany izay mety ho fiatrehany ny zava-tsarotra maro samihafa izay no diaviny. Ka matotsinga tonga eto ry havako, afaka miatrika izao fotoana izao a, de Jehova no atanteraka ny amintsika. Fa ny fampianarana rehetra teo ihany koa dia ho tanterahan'i Jehova eo amin'ny fiainantsika sy eo amin'ny fiainan'ny ankohonantsika izany rehefa tonga any amin'izay nevintsika tsiraray avy isika. Dia Jehova no hatanteraka ny amintsika. Misy asa lehibe izay tanterahantsika dia ilay hazakazaka masina. Dia mandraisa izay manandrify azy itsika dorokasy rehefa tonga any amin'ny fiangonana. Ary anisan'ny zavatra anankiray lehibe ao mahakasika ny tontolo iainana ohatra dia nareo vehivavy Dorkasy no hitarika amin'ny fambolena ala. Tapifaliana sy tamin'ny firavoravoana tanteraka ny atrehany rehetra ity fotoan-dehibe androany ity. Velom-pisaorana tamin'ny fanasana nomena azy ny atrika izany ihany koa ny filoha-marika Ravalomanana. Ny tenany ihany koa nanohana ny ampahany tamin'ny fotodrafitrasan'ny sampana Dorkasy dia ny fananganana ny akandierany an-toerana izay notokananao omaly. Eo amin'ny pejin'ny politika kosa indray dia minimandiso ny tena zava-misy marina iaina ny vahoaka sy ny firenena amin'izao fotoana izao ny mpitondra. Nolazain'ny filohan'ny repoblika nandritra ny fionany tamin'ny masoivony vondrona eropeanina omaly mantsy fa tsy misy krizy eto Madagasikara ary mila fitoniana ny firenena. Tena tsy misy krizy marina ve eto Madagasikara? Fanadadiana eo amin'ny sary sirindra tsara ny Mateo Prince. Tsy manaiky diso ary miezaka mamono afo amin'ny alalan'ny filalaovana sirasira hatrany ny mpitondra fanjakana. Manoloana ireo tsy fahaiza mitantana marobe misy olana eto amin'ny firenena. Sai ny mpitondra ihany no milaza fa tsy mbola miaina anaty krizy Madagasikara amin'izao fotoana izao. Famonoana afo izay nataony nandritra ny dinika politika fahafolo niarahany tamin'ny masivony vondrona eropeanina teny avoloha omaly. Fa inona ny atao hoe krizy amin'ny filoham-pirenena? Nareo mitaingina V8 dia mandeha helikoptera sy mandeha avion dia izay ny atao hoe tsisy krizy. Sany ny vahoaka malagasy izay miaina ao anatin'ny tsifisiana karamany FCEN fianarasoa folovolana sa voaloha, ny sekraina folovolana sa voaloha, ny karamany mpandaza fiara sa voaloha, izay tsy voaloha bebiaby aby io sa krizy. Vidim-piainana sa zaka ny vahoaka malagasy, ny esansy laharana sa krizy. Samy manana ny atao hoe krizy asika monsieur le président. Fa anaty krizy ny vahoaka malagasy ary tena anatina stress total ny vahoaka malagasy valo amby roapolo tapitrisa amin'izao fotoana izao. Noho ny netraketraky ny natiora sy ny loza voajanahary no antony nahataraiky ny tetikasa fampandrosoana teto Madagasikara ka ilaina ny fitoniana ara-politika ahafahana mihoatra izany ho ihany ny filohan'ny repoblika. Fa iza tokoa ary no tena mitarika korotana eto amin'ny firenena? Zareo ny tsy tony satria en dysfonctionnement tanteraka ny fitondram-panjakana na isamizy ao dia miady anatiny ary ny ady seza dia ao anatiny. Sorona sy fantako aloha fa noho ny fitiavatanindrazana dia hoe manolotra vahaolana ny filoha marika Ravalomanana hoe asika ho vahaolana ho an'ny firenena. Fa raha ny marina tahakaizay koa ny filoha Eran-Jaunarimampianina, fa ny marina samy isy teo amin'ny plasin'ny président Razoelina amin'izao fotoana izao amin'izao olana sy fantrana lalina nangatiany zareo any vahoaka malagasy zao. Ka raha ataontsika fitoniana ny tadiaviny fifampiresahana zay agnainy efa mandroso processus pacifique andaona concertation asika. De miasa anareo zany anay raha mitady fitoniana anareo andao iresaka fatolonay anareo ny vahaolana. Ny tena marina hoe ity mpanao politika ity dia vokatry ny tsy fahaiza mitantana sy ny tsy fahaizan'ny mpitondra mijery ny laharam-pamiana hatramin'izay no tena anton'izao fahantrana lalina mahazo ny firenena izao. Fiara ve ny problema asika? Tsy ampy ny fiarasika eto sa fre sy infrastructure lalana ny problema asika? Ny vidim-piainana, ny sandabidim-piainana, ny pouvoir d'achat, zay ny problema asika. Sa rehefa tonga eto ny bus dia miakatra ny faripiainan'ny malagasy? Rehefa tonga eto ny bus dia afaka manjifa amin'ny vidiny izay mety ho zakany mifanaraka amin'io ny malagasy? Misy bus classe ingeto e mifanaraka amin'ny sandabidim-piainan'ny malagasy hoe ny bus classe? Efa hanao teleferika anie zareo e? Ina marina tena tianareo atao hamaha ny olan'ny malagasy mba hananany fiainana sahaza azy ve sa hampirevy hanao spectacle hanao demonstration hoe zao ny atao hoe manara-penitra? Alaolona ny fanjakana trany arak'izany ny fandalovany valanaretana COVID-19 sy ny ady any Ukraine. Samy nandalo sinena izany krizy iraisam-pirenena izany avokoa ny firenena rehetra saingy Madagasikara dia miembotra ary tsy manana politika mazava anarenana izany krizy izany ny mpitondra fanjakana.
fa tsy misy tanteraka ny fampanantenana nataony ny filohan'ny rajoelona tany amin'ny faritra matsehatra ambony iny hoy ny zanaky ny faritra tafaresaka taminay androany. Tsy mandeha amin'ny lohany ny lafiny ara-toekarena sy ny sosialy any an-toerana hoy ny fanazavany ka mitombo andro aman'alina ny tanora tsy anasa amin'izao fotoana izao fanampanazavana. Anisan'ny zavatra tena fampanantenana govam-pianarasan'ny fianarasoa zay ataoko hoe fianarasoa be la klasy manana manam-pahaizana maro anisan'ny ao fianarasoa zao raha resaka teknolojia dia ao ny misy ny sekoly informatika ngeza indrindra aty amin'ny ranomasimbe indianina, misy koa ny sekoly mita ao zay mampianatra mahakasika management sy ny innovation teknolojika mamokatra teknisiana manam-pahaizana fanaraka amin'ny takian'ny tontolo moderna amin'izao fotoana izao dia nampanantena orinasa asa mifanaraka amin'izany samy izy zay. Zay aloha dia sarotra ny milaza aloha fa dia manahirana dia lasa manjarampanao belotsy mpanao raminiko longa dia ny structure ara-toekarena aloha zany a dia sisy mandeha amin'ny laoniny zany a any haute masiatra hanika na ny amin'ny commune urbaine aza dia efa lany tany ny midimidy sy mody atao troape ka ao amin'ny sady napazambazaza io dia nasiana pavion koa stady. Efa lany zany ny tany dia manangana pavion ao ireo anatiny sady napazambaza ao ilazana amintsika zany fa sa misy raha mandeha amin'ny laoniny loatra dia manaonao fahatany ny mpitondra sasany. Ny zava-misy aloha dia apetrako hoe ny vahoaka malagasy tsirairay mila sahy mizoro amatompo ny tanindrazana azy. Tsy misy mpitondra ray aman-dreny zao eto sareo ro teanao salovandreo mianakavy ny fanjakana fa sika ireo no safidy anazy ka rehefa manaiky sika amin'izay tiany anaovana antsika dia aa safidy sika zay ka efa misy mpitarika antsika ireo samy misy miteratsika ndao korotana ndao andravatra zao samy reo ry tompony andraikitra sy tompony amin'izany reo no tena acteur tamin'izany nandoro ny fananany malagasy namonyny malagasy teto ka mamahy ny areo nge hipody aminazy ny todiny nataony asika nefa samy makany amin'izany. Asika matahasan'Andriamanitra, asika tia tanindrazana, vaaholana havelona asika sy hasoana isa tokony ambaravarana izay ro zareva asika mpianakavy ka misoroa asika lasa matahotra. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray, nitondra ny fitarainany mahakasika ny tsy fanonerana ny vola takalo ny fandrodanana ny trano sy ny tamboho ary ny fanotofana ny tambarin'izy ireo ireo mponina ao amin'ny kominina telo voavoakasika tamin'ny fanamboaran-dalana ao amin'ny distrika Anambodratrimo. Nidina teny an-toerana ny haino fa ny fitarainana sy ny hetahetan'ireo mponina moa ny solombam-bahoaka Mamy Rabeniriana tamin'n'ity androany ity miala ranombana sy Andry Rakotomalala. Kominina telo dia ny kominy Mahitsy, Ampanitokana ary Mahazaza no voakasiky ny fandrodanana trano sy tamboho ary ny fanotofana tanimbary izay nanamboarana ny lalam-baovao tao amin'ny distrika Anambodratrimo tetsikasan'ny fitondrana teo aloha tamin'ny taona 2017 ary notohizan'ny fanjakana ankehitriny. Anisan'ny fifanarahana mazava teo amin'ireo tokantrano voakasika sy ny fanjakana talohan'ny nanomboana ny fandrodanana sy ny fanotofana tamin'ny taona 2017 ny fanomezana ny vola ho an'ireo oravana fananana ho takalo ny fangalana ny tany sy ny fandrodanana ny toeram-ponenan'izy ireo. Roa taona mahery aty aoriana nefa mbola tsy nahita mangirana ireo mponina ary ampanantenaina ny tsy misy hatrany. Tsy vitan'ny oravana fananana fa mbola nasaina nandovolana androdanana ny trano no ariana tao anatin'ny taona maro ihany koa izy ireo mitaraina ireo mponina manoloana ny zava-misy. Ataonao ahoana moa izany ny hijery ny fanananao hoe simba la tonga dia horavain'ny bildozera nefa tsy izay ny kontrat tsy izay dia ohatra amin'ny anahy zao ampahany atsasaky ny trano lasa izany ny antoka ny nandravana azy rehefa tsianareo ozy izy ny andravanio a dia izay bildozera no andrava azy dia voatery izany izay a nanankarama olona 2 million nandravan'izay vola mivoaka paosy ireo izay samy fokon'olona rehetrarehetra angamba saminare daholo hoe ny volanareo efa eto amin'ny paosy eto ny volanareo manjakiti nefa ny andro any a tsy tahoana le izy. Tena mampagaka anay dia le fampanantenana mihitsy zany tena mahadiso fanantenana ny fokon'olona ity. Fokon'olona zany tsy mandrara le fanamboarana fanatsarana ny lalana fa zao kosa mampiolo zavatra y a voaravaina nandeha ny volana nandeha ny andro ya mira mihitsy tamin'izay ny tonga tao an-tranoko mahitsy fa tsy maintsy oravainy tyvesianao tiry milina miala ohatra an'izao sao le fampanantenana zany tokony mba mipetraka lisy fa tsy haiko hoe le fitotram-panjakana ave mandainga sa le olona mandeha midina aty mandainga fa mivahoaka dia miato manao an'izao miaka fotsiny ety tsisy zavatra atao zay tsy anaiky tsony mihitsy aloha satria zay fa leo an'la resaka lainga sy fitaka taona mivahoaka mampalahelo zay nge olo lasa irana mitrongo voahomany e zay tsy mamanana pension iraisany isam-bolana andray volana ny faran'ny volana fa za miasa mitsofoko vao mahita hanikohanina. Trano 70 tafo no voakasiky ny fandrodanana tao Bemandomba, fokontany Ambomilemaka, fokontany Tandrokomby ary fokontany Betsofo ao amin'ny kominy Mahitsy. Anisan'ny rava fananana tamin'izany sefo-pokontany ao amin'ny fokontany Tandrokomby. Trano fiompiana koa
antsisa tsy voakitika no ipetrahana izy mianakavy kely no sady andraisana ireo olona manora raha eo anivon'ny fokontany. Potika tsisy tsony ny tranoko iray manontolo. Ny birao iasako a amin'ny président fokontany ako a, ao an-trano ihany moa mandray an'le olona de potika jiaby. Trano anako telo ny a tonga de rava zato isan-jato. Any anaty tranona koa zao ny sady mandray olona no matory ao anaty tranona koa no lakozy fandrahoana no birao. Izay indrindra no mahatonga anay mba mamelon-dako losy. Miteny satria izay anontaniana rehetra na manontany an'ny le travaux publika na manontany an'le tompona andraikitra na manontany an-dringamera di zao foana mifaliteny efa any efa mandeha le izy efa any an-dalana tsy fantatra hoe makaiza makaiza de mba alefa malaky le volanay satria tena farafahoana reo farafahoriana reo vahoakako reo a. Tsy nitaza-potsy ny fanidiny fotiny nijery ny fahoriana sy ny ainy ny fitarainandroponina ravafananana ireo ny solombavam-bahoaka voafito tamin'ny anarany atokotiko Madagasikara ao amin'ny distrika Nambotratrimo Mamirabeniriana fandavoana eniny zava-misy nanoe ny fahavonona ny anampy ireo mponina ireo ikarobaolana fahany izy ireo misitraka ny volana ity olomboafidy ity. Tsy nisy akory ny fempotoana nafahana nanorona vaovao satria ny moyen entina anorenana tsy nisy mihitsy dia izay no miteraka olana ara-tsosialy ngeza dia ngeza. Ny fanaovana ny dingana rehetra miatefa makany amin'ny fahefanam-panatanteraka tokony andony volany reto olona reto izay ny tanjona dia efa vita daholo ny dingana rehetra eny hatramin'ny fanokafana kaonty aza efa vita daholo ny dingana rehetra dia teo no mahagaga hoe raha efa nasaina nanokatra kaonty tany amin'ny banky aza le olona ny voalaza tamin'izany dia ny hoe mba hahafahana mandefa amin'izay ny virement sy ny taratasim-bola mifanandrify amin'ireo dia nitsoka teo la idingana rehetrarehetra zany a le lalana efa mandeha efa ampiasaina tsara ny lalana fa ilay vahoaka lasa misy mipetraka ny an-tranona koa. Anisan' ireo tompony andraikitra no tononon-dreo mponina ho nandrisika azy ireo andravany fananany sy nampanantena azy ireo ny amin'ny hanonerana ny volanyreto farany ben'ny tanàna voafito tao amin'ny kommune Mahitsy. Nolavin'ity olom-boafidy ety nefa izay nolazain'ny mponina ary nanala ny tenany tsy ho anisan'ny tompony andraikitra ao anatin'ity raharaha ity izy. Izay ny tany amin'ny distrika Nambotratrimo tany fa mampitaraina ireo iray mandehan'ny mpianatra ao amin'ny seza itosy kosa ny tsifisehan'ny tamboho mamefy ny sekolin'izy ireo. Miteraka fanelingelenana ho an'ny ankizy mianatra ny fivezivezen'ny sarety eo an-tokotanin'ny sekoly ka nanaovan'izy ireo antsoavo ho an'ireo hamalala tanana Azirmay no menjanary sy Mathieu Prince. Isany nanahirana ho an'ny mpianatra ny tsifisin'ny fefy mamaritra ny tanin'ny seza itosy ity. Saretaon'ny olona lalana mantsy ny faritry ny sekoly. Any ka miteraka fanelingelenana ho an'ny mpianatra rehefa ao anatin'ny fotoana ny fianarana. Nitaraina tamin'ny solombavam-bahoaka Aleratsimbazafy ny ray aman-drenin'ny mpianatra noho izany ka avy hatrany dia nanolotra briky mba hanaovana ilay tamboho mampitaraina azy ireo io ity solombavam-bahoaka ity. Tonga nijery ny firindra ny asa ny fanamboarana teny an-toerana ny tena ny androany ary nanotrona azy tamin'izany ny fikambananaireo ray aman-drenin'ny mpianatra. Nangataka tamin'ny mihitsy zay ary zah tenako mihitsy moa zany tamin'izy nanatitra boky ary teniko tamin'izay hoe tamintsika namorona zao tamin'ny voanalohany a de nitsangana ny trano fa kosa tsy nisy ny fefy de nangataka mihitsy hoe za président ny fefy no mangataka aminao député a mba hamefena nyity sekoly maminay ity satria lasa ohatrany hoe baranahany be loatra le izy ao anatin'ny fianarana ny ankizy a misy ny tômôbila mandeha miditreto misy ny moto misy ny sarety de malahelo zany ny fo satria ao anatin'ny fifatohana ny ankizy a manjary tsy mifantoka izy satria tonga de amerikany ny saina de nangataka tamin'ny mihitsy zahay braon'ny fefi indrindra fa zah filohan'ny fefi a ny mba hanomezany briky a hamefena enty de zao hita zao moa fa tena namaly izy tena namaly izy ary tena nanome. Ny tonga miaraka ny fanomboany fa ny miasa miaraka ny fahombiazany. Tsy hitazam-potsiny izay ray aman-drenin'ny mpianatra hoy izy ireo fa andray ny anjara brikinay amin'ny fanatanterana ity asa ho an'ny taranaka faramandimby ity. Tanjona dia ny fahavitan'ny tamboho mamefy ny sekoly ka mba hilaminan'ireo mpianatra. Fananolotra masomboly ho an'ireo tatsahiny amin'ny lemaky be sy mitantatra ihany koa androany solombavam-bahoaka Aleratsimbazafy etsika ho famaliana ny tahitan'ireo tatsaha eny an-toerana mba hiatrehana ny fotoam-pambolena ho avy atonga avokoa moa ireo solotena isaky ny fokontany nandray izany sy Azirmay no menjanary sy Mathieu Prince hatrany. Tsy misy intsony ny masomboly
fa lanina tao sakafo avokoa noho ny fasahiranana. Io no nambarany ireo tantsampamboly amin'ny lemaky ny betsy mitatatriny. Miaina anaty fasahiranana tanteraka izay tantsaha. Anika na iomanana amin'ny fotoam-pambolena manaraka aza, tsy misy ho raisina. Efa manakaiky ihany koa mantsy ny fampidirana mpianatra, izay mbola vesatra ho an'ny ray aman-dreny. Namaly ny antson'ireo tantsaha ireo ny solombavam-bahoaka lany tamin'ny anaran'ny tokotiny, ka nanolotra masom-boly voafantina manokana ho azy ireo mba hahafahan'ireo tantsaha miatrika ny fotoam-pambolena manaraka. Tonga avokoa ireo solotena mpokotany mpamboly amin'ny lemaky ny betsy mitatatra nandray izany androany. Ny fangatahanay an'io masom-boly io izany dia ratsy noho ny toetr'andro ny vokatra niakatra teo dia lanina atao sakafo daholo. Dia misaotra indrindra ny depute izahay a amin'izao fanomezana anay an'ny masom-boly izay nozarainy taminay tatsaha izao. Taom-pambolena ara-dalàna moa izany dia tokony ho septambra izany no mamboly ny vary aloha dia miakatra izy any amin'ny janvier. Fambolena vary ny tena fototra mihitsy ka dia mbola averina foana tsy lanay mamina fa kasitrano sy misaorana satria taona maro zay a ambolena dia mila tsy fampinondrano dia atao hoe roapolo isan-drato isa velona satria raha tsy matin'ny trany matin'ny rano be satria le rano mihitsy satrisy mihitsy nohony barahatry ambara zany. Tanjona hoy ny solombavam-bahoaka dia mba hahafahan'ny vahoaka mamerina ny famelomantena n'ireo tantsampamboly amin'iny lemakiny no fantenana manokana ary tsara kalitao ireo masom-boly ireo hoy ny fanazavany. Anisan'ny masom-boly a manana ny kalitao tsara zany a io masom-boly zay nozaraina tamin'ny tantsahandro any io a zay manana ny karazana antsoina hoe X265 araka izany a dia ireo tantsaha moa no nametraka an'izay fanamarihan'izay hoe io karazana masom-boly io no hita fa tena mety tsara aty amin'ny toerana izay toeram-pambolendry zareo zany a andreny vary ireny. Antenaina fa hitondra vokatra ho an'ny tantsaha amin'izay lafin'ny famokarambary izay a ny fizarana izao masom-boly androany izao. Miantso ny eo anivon'ny fitondram-panjakana moa indrindra ny ny anivon'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana mba hijery akaiky an'izay le hoe fandrindrana ny rano eny toerana izay. Indrindra moa izany a ny fanatsarana ny toadrano izay atỳ-toerana satria tsy tratran'ny fokon'olona intsony no manatanteraka an'izany fa tena fotodrafitr'asa goavana. Izany hoe ilaina mihitsy a ny famatsiam-bola ary fotodrafitr'asa manaraka ny atao hoe kalitao mba hahafahana mandrindra izany amin'ny fampidirana sy ny famoahan-drano amin'izany lemaka be tsy mitatatra izany no tena angatahan'ny tantsaha amin'izao fotoana izao. Ka anaovana antso ho an'ny ministera voankasika izany a ny fanaterahana an'izay fotodrafitr'asa mahakasika ny barazina ny toadrano izay. Velom-panantenana noho izany ireo tantsaha fa afaka mboly sy anarana indray ny fiainan'izy ireo noho ny fahazahoana indray izao masom-boly izao. Zava-dehibe ny tahaka izao satria ny aim-bahoaka sy ny fiainam-bahoaka ao an-tokantrano mihitsy no tsaboina amin'ny fanomezana masom-boly izao hoy hatrany ny fanazavany ireto tantsaha ireto. Navotry ny fandarana miara-manonja ny tanjaky ny nisy filomarakaravalomanana eto Madagasikara noho izay sy tanjany izay dia fadiranovana ary matahotra mafy azy ny mpitondra ankehitriny. Asina Andriamalala sy Manofra Andriamalala no nanao nisy fanadihadiana. Tsy ny fitiavana intsony no lehibe indrindra fa nytahotra ny lehibe indrindra ho an'ny mpitondra fanjakana izay ny zarizary tenany ataondreo mpikirakira Facebook raha mahita ny fihetsiky ny mpitondra ho amin'ny filoha-marikaravalomanana. Tsy resahana intsony ireny isakatsakana nataony mpitondra tamin'n'ity lehiben'ny mpanohitra ity fa tena santionany amin'izany ny fihetsiky ny mpitondra nandritra ny fandalovan'ny filoham-panohitra marikaravalomanana tany Antsiranana. Tsy afaka manano bazary, tsy afaka mandeha labotika mba hafitaka raha olo jiaby satria ny antony tsy manam-bola tsisy vola raisina mpiasa ny sekreny amin'ny karama zay a raisina isam-bolany fanjava zany. Fa tampoka teo amin'ny fandalovan'ny président Marikaravalomanana nisy nahita vahaolana rina zay tsisy ny raharaha hamataonana dia nisy nanome varotsinjo le mpiasa ny sekreny. Bon tsara zany ary isaorantsika misy mijery satria reto olo reto ara moa nanao teletao mihitsiny be da be nge efa impiry ny fitokonana nataony mpiasan'ny sekreny jerevy manokany zay.
Tena andalo ministry ny varotra, tena andalo zao tompona andraikitra samihafa izao ary ny tompona andraiky mpanjakana zay any toerana de malala tsara fisiny zao zavatra zao ary nisy aza hetsika lehibe karazana mini congrès misy ny nataony le antoko miaraka amin'ny fitondram-panjakana tany antsiranana tany fa mbola nangingina tsy navaha olona mpiasa ny sekreny. Tonga hatramin'ny fanehokevitra zay nanaovan'ilay Ramatoa vady nampiasa video nataony mpiasa teleton ihany koa farany teo nandoleny izy ireo hoe zahay ity mijaly e ko mba misy feo mieritreritra antsika hoe malagasy zay saina mieritreritra malagasy zay mba ampiovy e de nisy moa zany ampahan'olona nandalo de nanome fa amfandalovany président Marc Ravalomanana asa zay amboro any ambadika any matahotra asa zay olona tena miasa saina any ambadika any tampoka teo totona vary mahazoko ny raiky isan'isany mipiasa ny sekreny ny filoha Marc Ravalomanana moa de efa laza fa tsy asakana azy naoviana naoviana ny fampitahorana sy ny sakatsakana ataon'ny mpitondra. Miaina ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana indrindra fa ny alabotry ireo mponina ao amin'ny kommune Mahintsy sy distrika any Ambohidratrimo amin'izao fotoana izao. Nambaran'izy ireo fa noho ny fanitana lalina sy noho ny atsifo sy nasa no antony anisan'ny mampirongatra izay sy tsy fandriam-pahalemana eny an-toerana izay sy mialy ranombana sy andry Rakotomalala. Tsy niponina eto andrenivohitra ihany no miaina ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana fa dia mizaka izany hatramin'ireo mponina mipetraka ivelana Antananarivo ihany koa. Anisan'izany kommune Mahintsy ao amin'ny distrikana Ambohidratrimo izay isehoana alabotry sy vakitrano matetika. Fitarainana polony maro no voarain'ny sefipokontany mikasika izany nanomboka tamin'ny fiandohany ity taona 2022 ity. Mandrendrirana antsy tanteraka ireo mponina. Raha ny fandriam-pahalemana eto aminay izany no jerena dia anisan'ny tsy milamindamina satria ny olona very asa amin'ilay trano rava sy ny isan-karazany dia tsy mahary fihelemana aloha ny tany eto aminay eto. Alabotry vakitrano misy daholy tapabolana rotokotokombolana eo misy foana hatramin'ny farany taona nakaty zao hitako hoe tena nanomboka mihitsy io. Ny fandriam-pahalemana dia tena tsy milaminy satria miandry manana ianao a tebiteby tsy manana ianao a tsy manako hoanina. Alabotry ny tena manjaka amin'ity faritra Mahintsy ity tena mitebiteby lavy. Ankoatra izay mampikola ireo mponina ihany koa ny fidangan'ny vitsim-piainana ny karama sy ny asa entin'ny velomana nefa tsy misy ary anisan'ireo kommuna tsy mba nisitrika ny fanampiana avy amin'ny fanjakana ihany koa ity kommuna ity. Tsisy asa trongo vao mihina dia mikaramarama kely eny ny tovolahy tsisy asa vehivavy moa arakaraka izany ihany koa dia mikaramarama eny mikaramarama manasa lamba. Ny vidim-piainana amin'izao dia miakatra dia miakatra miakatra mihitsy satria eritreto tsara fa raha taloha teo mivary akotry a ny vidianana anazy atao hoe 100 zao efa miakatra 500 sady mivary akotra ety aminay amin'izao. Ny kapoaka moa dia efa miakatra ny 700 mivary akotra ny fotsimbary amin'izao fa tena mafy ny fiainana amin'izao satria etre tsara fa raha talogna ianao mikarama ety e atao hoe mbola vetsaky milina ny karamany olona ety a dia kotionareo amin'izany fa karamany roa andro zany a ny olona ray vao mahazo menaka raha litra zany ny tenenako anareo mafy ny fiainana tena mafy. Raha ny vary tsinjy aloha hatramin'ny nanomboka ny kofi mahainy nakatya indre mandeha ngamba nisy beatitra teto ny nahazo an'izay vanitsinjy zay fa rahain'ny olona sarababioka dia mbola tsy nahazo an'izany hatramin'iny ka hatramin'izao tsika miteny izao. Fa mbola ao anatin'ny fitakiana ny fanesorana ny talen jeneralin'ny orinasa mpanjakana APMF ny sindikany mpiasa eo anivon'ity orinasa ity amin'izao fotoana izao efa nisy ny fifampiresahana teo amin'ny sindikany mpiasa sy ny tompona andraikitra isatsokajany mikasika izany saingy tsy mbola nahazo valiny mahafa-po izy ireo fa sary sirindra tsara ny Mathieu Prince. Famonoana sy faniliana ary mety ho tonga any amin'ny fanomezana ny vahinin'ny orinasa APMF sy ny serana tsambo ho tantanyny vahiny no tena tanjo ny tale jeneraly ny orinasa eo anivon'ny APMF ho ny filohan'ny sindikany mpiasa androany. Tsy nisy fifampiresahana tamin'ny mpiasa mantso ny fanazavana ny fihazakazahan'ny tale jeneraly ametraka ny PZA na ny pora gestion autonome any amin'ireo serana tsambo lehibe izay vavady fidirana eto Madagasikara. Eo ihany koa ny kolokoly avolenta iraisany tsikombakomba amin'ireo orinasa vahiny izay nahatonga famonoana tsikelikely ireo sampandraraha isatsokajany eo anivon'ity orinasa mpanjakana ity. Ny APMF tadiavy no hovonoana no problema satria efa mandeha ny resaka fa tadiavina homena mpanambola vahiny izay tsara resaka ambadimbadika any aminy a
ni por misy tokoa ny PGA port gesté autonome misy ny lalàgna ny lazan'izy io a tamin'ny 2003 ary nisy koa ny lalàgna ny didim-panjakana tamin'ny 2004 mikasika ny PGA io nandramana izy io natao tamin'ny 2006 a fa tsy nety zavatra tokony natao zany a ho an'ny mpitondra anankiray ny orinasa mpanjakana hosotony a dia tokony nijery ianao inona tsy fetezana ao anatin'ny io lalàgna io tokony jerevanao ny sy napetenyile tamin'ny 2006 aloha ray zay faharoa le orinasa sy ny difficulté inona ny andehananao hiazakazaka icédé parana action amin'ny privé zay voalaza ao anatin'ny hoe 49% ny privé a 51% mizanona ao any etat inona ny antony izaranao an'io io action io amin'ny privé fa vady idirina eto mitandrazantsika an'io e akoatra izay tsy mitovy ny fomba fitondrana ny mpiasa eo anivon'ity orinasa mpanjakana iray ity ho ihany ny syndika antony ray lehibe mahatonga azy ireo mitakiny any sorana hitale jeneraliny izy ireo io maro be ny fitakiana fa tsy zay fotsiny fa zay zany ny tena hoe goa hita hoe goavana be tonga da afaty vetivetiny ampimme fa zay resako zay fa misy ny zavatra maromaro sy ny zavatra mitanila atao amin'ity fitondranany mpiasa ato a fa misy mpiasa manao adalàna manao ino atoroina ny bian koa atao inona nefa misy ary mangalatra magnino tratra misy porofo misy auditera interne nandeha tany tratra sy nampiarina aminy le saction sy nampiarina zavatra ohatra zay zany a misy zavatra tsy mety a ary itenenanay ampitovy io le traitement n'le mpiasa zay natonga an'le hoe mangataka amin'ny fitondram-panjakana hoe esorteo io sisy akifidy io na iza na irakoto na irabe na iza na iza sy agny problema fa ny fangatahanay de hoe mba ataovy olona ato anaty le izy a mba hitazomana nyity apmf tya mba ohatra ny namoroana anazy hatramin'izay ny 5 jolay lasa teo moa no namoaka ity fanambarana ity ny syndika ny mpiasa fanambarana izay mirakitra ny fitakiana ny fanesorana io tale jeneraly io hatramin'ny androany mbola tsy nahazo valiteny mahafapo tamin'ny tompony raikympanjakana izy ireo isy ny fivoriana iarahan'ireo mpikambana ao anatin'ny syndika ny mpiasa eo anivon'ity orinasa ity atsoatsy ka fantatra ao arian'izay ny toy ny fitakiana raha ny fanazavana hatrany ny voakandroany kosa ny didim-pitsarana ny miendrika ilay tovilahy nanao fihetsika po Saint-Versé nandritra ny fandalovany cortège présidentiel teny Baipasy voasazy iray volana an-tranomaizina sazy miantona ny tenany raha ny valim-pitsarana ny voakandroany refus de priorité izay novesatra anenjehana azy izany hoe nosokajiana ho nanakatsakana ny cortège présidentiel nilaza ny tsy anaiky izao valim-pitsarana izao mofo ny fianakaviany ka mpiakatra ny raharaha amin'ny ambonimbony kokoa fa lasa mitokamonina tanteraka ny kommunina ambanivohitry Adidy Ambatonazaka noho ny faratsian-dalana amin'izao fotoana izao fa tafakatra 7 000 ariary ny saran-dalan'olona iray amin'ny taxi moto mitaraina noho izany ireo mponina any an-toerana manoloana ity tranga ity niry andrianarivony MBS Ambatonazaka vokatry ny faratsian'ny lalana dia mitokamonina tanteraka kehitriny ny kommunina ambanivohitry Didy efatra amin'ny 50 kilometatra mialan'ny renivohitry ny distrika Ambatonazaka misy azy manana harena voajanahary maro akoatra ny fambolembary anisan'ny hofanohitra ho amin'ny fampandrosoana distrika Ambatonazaka ity kommunity eny i Madagasikara mihitsy aza raha vita ny lalana mankany an-toerana saingy toa tsy maharotitra ny mpitondra fanjakana zany mizaka ny mafy tanteraka ny vahoaka ankehitriny ka manao antsoavo amin'ny mpitondra fanjakana ny moto no makany fa raha tomobila fa tsisy ka ny moto de fitoalina fenana makany anakiray naromaronafofoanzay zavatra zay a maty tanteraka nanadidy nao mpitarenanay bidibe fa ny sohitany manoka ny lalany manaraka zay zay vao matoko manana fanjakana aty fotiny ohatra ataoko hoe atimorivoparitra de tsiary mba mijiry aninay vahoaka ny didy ao amin'ny zavatra mahazo aninay satria bidibe ny zavatra mahazo ny vahoaka ao ny vary amin'izao fotoana tsy afaka mity lasa mora be satria lalana maty tanteraka tsisy fanotsoko zany ve mifanjakana fa de miaigno amin'ny hery ny vahoaka na mafy na mora nangataka barazy laza mena tsy namena nangataka nyo lalana laza ho atao hatramin'izao mbola tsy nisy
fanfanoboarana fijerena ny lalana ka mba manainga fitoanam-panjakana zay mba hijery akaiky ny fanaovana lalana io asa aloha raha isy tadiny andre ihany izay antsony niponina avy any amin'ny kommune ambanivohitsididy zay satria fononanao fampilazan-kevitra izao fitondrana izao tamin'ny taona 1950 dia nampanantena ny anamboatra io lalana io saingy ho tapitra ihany ity nyfe-potoana hitantana ny firenena fa tsy nisy mihitsy izay fikarakarana na fijerena ny lalana makany amin'ny kommune didy izay pejy ny fanatanjahantena kosa indray na teo aza ny faharesena teo amin'ny ekipa pirenena malagasy ihany koa izy sokajy zazalasy sy zazavavy omaly dia samy tafiakatra hiatrika ny lalao hampahefadalana ny ekipa rotota raha ny fandaram-potoana dia rahapitso no hanatanterahina ny lalao ka hifanandrina amin'ny ekipa malagasy vehivavy ao amin'ny kianja ny vatofotsy atsirabe i Tanzania raha ry zareo hajinianina kosa no hifandonina amin'ny ankoa izy sokajy lehilahy etsy amin'ny lapany fanatanjahantena sy ny kolontsaina mahamasina eo ny pejy ny maresaka iraisanpirenena hatoto sandroany ny fifidianana filoham-pirenena tao Kenya kandida efatra no nifaninana tamin'izany saingy nisongadana kokoa ny fifaninanana teo amin'ny lehiben'ny mpanohitra Raila Odinga sy ny filoha-lefitra kenyanina William Ruto mitondra amintsika izay vaovao izay andoha miaratiana sy hitahirinaina nisokatra tamin'ny anora maraina teo ny biro mpifandatsam-bato tao Kenya nafana ireo mponina ao an-toerana ny fidy izay ho filoha vaovao sy ny fifidianana ireo olom-boafidy ao an-toerana mahatratratra amin'ny 20 faingo ray tapitrisa ireo mpifidy ao Kenya ka hamaritra no avy ny ara-politika n'ity firenena ity saika filaharambe nitazana teo amin'n'ireo biro mifandatsam-bato maro nizotram-pilaminana sy araka ny tokony ho izy izany hoy ny manam-pahefana tao an-toerana na dia teo aza ny olana madinika toy ny fahatarana sy ny olana teo amin'ny karapifidianana efatra ireo kandida mpifaninana amin'n'ity ahitana ny Raila Odinga 77 taona avy amin'ny fanoherana ary toanany mpitondra ao an-toerana kehitriny misy any William Ruto 55 taona filoha lefitra kenyanina ihany koa anisan'ireo tafiditra anatin'ny lisitra ireo kandida ho filoham-pirenena kenyanina ihany koa i David Waiga izay fantatry ny maro amin'ny ady amin'ny kolikoly mpitarika antoko mpisolo vava sady mpitandrina fa nyroany izao ny tena noho nirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena kandida fahaefatra farany i Georges Ahoajakoya 53 taona mpitsara momba ny fampiofanana raha ny tombatombana nataon'ireo olona tany an-toerana dia metraika adhevitra ary saika any amin'ireo kandida roa William Ruto sy Raila Odinga avokoa ny sainy maro tamin'n'ity fifidianana ity raha tsy mahazo isam-bato maherin'ny 50% ny ray amin'izy ireo lahy mianaka dia samba niatrika ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena i Kenya nikatona tamin'ny 5 avokoa ny ankamaroan'ireo biro fandatsam-bato maherin'ny 5 alina tao an-toerana andrasana ihany koa izay vokam-pifidianana ataony mazatra dia ny famerenana ny fandarana hoana marina ary ny fandarana global news noarainao aorian'izao fampahalalam-baovao izao aorian'izay kosa dia isy ny oronatsary fanadidiana mitondra ny lohateny hoe con la folie de grandeur ruine la contribuable hipomanina kosa ny oronatsara iny amiseho hoatotry ny ambiasaonao amin'ity androany ity ny tena kosa mametraka ny manapitafa ho amin'ny manaraka indray sy avelo maro tompoko